Ajantsika ny tontolo politika fa iarahiasa kosa manomboka izao ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria eto Antananarivo sy ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antianjinina any Shinina any. Ny alatsinainy 20 aprily lasa teo moa no nanaovana ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny rotonda. Totosany alatsinainy 20 ny volana aprily lasa teo teny amin'ny hotel Paontor Ivato ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antananarivo sy ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antianjinina. Nanao sinia izany fifanarahana izany Andriamatoa Isa ny filohan'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antananarivo sy Tianjinina, Martin Rakotsafy sy Zaok Xioming. Nanao sinia ny fanaovantsony mpiara-miasa ihany koa ireo talehan'ny jeneraly roa dia Andriamatoa Lantomanana Andriamahery sy Ramatoa Zhang Shuang izany. Tsy nitsahatra ny voatra trano ny fiaraha-miasa teo amin'ny Shinina sy Madagasikara, indrindra teo amin'ny sehatry ny fanarenana sy ny asa vaventy na ny BTP, ny varotra iraisam-pirenena, ny banky, ny fizahan-tany, ny arena kibon-tany. Na dia efa nisy aza ny krizy lalovan'ny firenena, dia mbola manohy izay fiaraha-miasa izay ny sinoa hoy ny fanamarinana filohan'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria an'Antananarivo. Andray andraikitra amin'ny anamafisana orina izany fiaraha-miasa izany ity antenimieran'ny varotra ity raha ny fanamariany. Tamin'ny fandraisam-pitenena ny filohan'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Tianjinina kosa no nahafantarana fa misa 3 ireo orinasa mpanjakana sy tsy miankina mikambana ao aminy amin'izao fotoana izao. Amin'ireo dia misa 1000 eo eo ireo orinasa avy amin'ny firenena afrikana izay antenaina fa ho isany atsy ho atsy Madagasikara. Ny ministra varotra izay nanotra ny lanonam-panaovantsony mpiara-miasa ity dia nanambara fa izao fiara-miasa izao dia taratry ny fifankatiavana eo amin'ny antenimiera rotota, mampiroborobo ihany koa ny fifanarahana eo ara-barotra eo amin'ny firenena rotota toy ny eo amin'ny lafiny ara-toekarena, ny fampiasam-bola ary ny fizahan-tany. Nankasitraka ary nampirisika ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria eto Antananarivo moa ny masovon'ny Madagasikara miasa any Shinina any raha nahita izay fihetsiky ny rotonta izay ao anatin'ny fiaraha-miasa. Izy ihany koa dia hinanambara fa isan'ny faritra iray matanjaka ary mahaleo tena ara-toekareny ity faritra iray ity ary inona no mety sokafan'ny varavarana eo amin'ny mpandraharaha eto Madagasikara amin'ny fiaraha-miasa ny any Tianjinina any. Mazay ny mahakasika an'iny.